Mandritra ity herinandro ity, arahanao eto amin'ny Radio Madagasikara. Tantara mitohy, mitondra ny lohateny hoe. Ilay mpangataka. Diam-penin'ny Nosy Vola sy R Mirana Hasiniaina. Ireo hamelona ny tantara. Salohy, Daniela. Onimamy, Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Miony Ramanamisata. Ah, tena mahamaika izany andro izany, marina moa o? Eny hoa akia e! Tsy aleo ve akia mba asiana jus kely aloha ohatra? Tena mety be amiko akia izany a! Ndao ary e! Madama a! Mba hanaovana jus garana ange izay azafady e! Misaotra! Oay e! Ah! Azoko be mihitsy ny aiko misotro an'ilay izy. Eny retsika. Ary sao dia mbola ampiana aloha e? Tsy haiko, mety daholo akia izay atao a! Mbola ampiana ilay jus ô! Io kia, afaka tsara amin'izay ny hetaheta. Misaotra kia. Ah! Ouh! Ilay andro amin'io tena migaigaina be mahakamo. Fa mbola hijery an'ilay izy tsika sa ahoana? Ndry ty ohatran'ny kivikivy be amin'ilay masoandro. Aleo kia maka aina kely dia miainga isika. Lalana efa vitantsika izay akia e! Manam-bola tokoa moa ny olona ko! Izay indray ndry a! Aza mahasosotra eo moa kia a! Nahazo vola tany amin'i Dada ange za e! Sady mba nataony betsabetsaka mihitsy a! Izany e! Eny hoa! Sambatra mihitsy akia ndry e! Izay ilain-dry rehetra azon-dry mora foana. Izay ity efa mifofotra velona sahala amin'inona mbola. Aza mahita resahana eo koa ki ndry a! Marina e! Olona efa tsara asa be io. Sady hitako hoe milamina be ery ndry aho a! En plus, mifanaraka tsara amin'ny diplaoma-ndry. Angaha hita izay milamina ry kala a! Otry, varian-dresaka teto fotsiny tsika sy ndry. Sao dia handeha amin'izay? Eny marina akia ko. Andao handeha sao lasa hariva be aty tsika. Aa, ty. Atero ny vola dia lasantsika ary e. Sady manahirana be ny akia ilay bus ro vao taraikiraiky kely eo e. Ny tsena mbola ho tetezina nefa mbola aiza. Andao amin'izay ary e. Ndao ary e. Ha! Taraiky be indray aho androany. Hum! Efa amin'ny enina ity vao mirava a! Hanahirana be indray izao ny bus. Sahiran-tsaina be koa amin'ilay resaka tao am-piasana iny ko. Inona ara ny solution amin'ity problème be ity? Amin'io ilay izy an, resa-bola. Hum! Hitako sahiran-tsaina kely ery Jerry. Inona ary anefa no azoko anampiana azy e? Hum! Aiza ary nahita financement matanjaka? Mangataka re tompoko ô! Mangataka re ry madama kely a! Madama kely a! Madama kely a! Mba omeo vola kely aho madama a! Mba omeo vola kely. Andraso e! Ty ary e! Tena misaotra betsaka madama kely a! Andriamanitra anie hitahy sy homba anao amin'izay ataonao rehetra. Misaotra indrindra tompoko ô! Tsisy fisaorana ry se a! Ah! Ty eny ny bus. Azafady aloha fa hanenjika bus aho. Tena misaotra betsaka madama kely tsara fanahy a! Atandremo ny mpangaro-paosy a! Efa ato papa a? Ie, efa ato aho ka. Ary izao ianao vao tonga? Ohatran'ny dieny efa alina ihany izao an! Ka embouteillage be tany dia izay no nahataraiky be ahy ange e. Io nge ilay teneniko hoe tokony mba hividianan'i papa moto amin'izay hoa za. Moto ahoana koa e? Motoko. Vavy kely io ndry dia ataon-dry inona moto ka? Ilaiko be ary izany ko. Amin'izay aho mba tsy tara hariva be ohatr'izao ne e. Ka na nitondra azy ara tsy hainao akory ko moto a moto. Eo moa papa fa hianatra auto école aho. Ary maninona moa raha tôbila mihitsy no vidian'i papa ho ahy e? Hum. Be loatra mihitsy ity caprice-nao ity ka. Aiza no ahitan'i papa vola be ho an'izany e? Eo moa papa s'il te plaît a! Papa koa izany. Hum. Aleo aloha fa mbola tena dinihina tsara ny amin'izany e. Sady ianao izany tato ato ohatran'ny lasa varimbariana mihitsy an! Ny fianaranao io izao mba manahoana ka? An? Ny fianarana mandeha milamina tsara ko. Eo moa papa mba hividiano an'izay aho any moa e. Tiako be moa papa ô! Aleo aho aloha dinihina tsara ny amin'izany. Tsy afaka mamaly anao dieny izao mihitsy aho aloha e. Amin'ny anniversaire-ko izany an. Tandremo ary an! Matoky an'i papa aho izay. Shh! Terena be fotsiny ny olona. Izay fotsiny ary e! Ary aiza aloha ny argent de poche-ko papa a? Ohatry, fa tsy vao haingana kely ve ianao no nomeko e? Ka efa laniko! Eo moa mba ampio e! Kony moa papone a! Hum! Miaiky ny fahaizanao miangolangola mihitsy aho ka! Marina e! Rovitra mihitsy ny paosiko raha izao no mitohy. Ty! Dia lasa amin'izay matory ianao ka! Mbola misy asa be ho ataoko ato. Ay, izay indray papa. Lasa amin'izay hoa ianao matory. Mbola be ny asa ataoko. Ok ary e, merci beaucoup papa. Bonne nuit dia bisous. Bonne nuit ianao e. Dia mba endrey tsara an. Eny tompoko. Mamaky ry Vahatra. Ndry akia tato ho ato ohatran'ny varimbariana be izany e. Misy olana? Vahatra a! Inona mahazo an-dry ity? Ahoana hozy ndry teo? Jereo, mifantoka mihitsy ve akia nareo ko? Hay, inona hoeko ndry koa zany? Misy olana angaha hoa ndry? Eo akia tantarao a! Inona fotsiny no maha mpinamana? Sady sao ange akia mba misy azoko hanampiana ndry ihany e! Humm, tsy misy inona akia. Misy manahirana kely ahy fotsiny sady le izy resaka asa a! Tsy dia hoe misy inona be akory. Teneno akia sao mba mahita solution aho. Angaha za raha hoe tsy mbola miasa dia tsy mahay ny momba an'izany? Ka le izy anie tsy resaka asa ihany fa. Resak'inona koa e! Andao aloha tsika ary ho ato amin'ity gargotte ity e! Aleo mankao dia sady mitantara an'ilay izy ndry, izany e? Ok ary e! Eo ary tantarao amin'izay e! Inona mahazo an-droky? Aha, tsy manaiky mihitsy koa kia nareo e! Aza dia mampifila ohatran'io moa ry kala a! Mba miasa saina amin'ny olon-dry koa nge za e! Tsika roa efa nifampitondra ohatry ny mpirahavavy ihany. Izay mahazo an-dry nge mahazo ahy koa e! Ah, hitan-dry ilay izy, resaka asa hoa tamin-dry. Misy compagnie tsara be izay kia any ah. Ny olana anefa dia mila financement mafimafy ny fakana azy. Izay nefa tsy manam-bola. Dia io kia mahavery hevitra anay sy Monsieur Jerry ah. Ah, avo lenta be marina akia izany resak'ndry izany. Nahoana akia raha manao prêt ohatra? Efa nanao demande akia izay ah. Ny problème tsy mahafa-po ilay somme proposer-ndry zareo. Fa eo amin'ny ohatrinona eo ny vola ilaina amin'izany akia? Be be ihany an! Manodidina ny 200 millions eo akia! Ha! Tena vola be marina izy izany! Ah! Ahoana re izany e? Nefa anie akia raha azonay io compagnie io an, tena manampy be anay ary mety hiakatra be mihitsy aza ny chiffre d'affaires ao aminay. Ah! Aleo hodinihina akia ny amin'izany an! Dia hitako eo ny azoko hanampiana an-dry izany an! Eny akia! Efa lany ky ireto fa sao tokony handeha amin'izay tsika? Aleo ary handoa vola vetivety dia mandeha tsika roa e. Eny ary e. Mety hitady mpamatsy vola matanjaka angamba akia izay ka. Misy zavatra eritreretin'ny saiko izay kia. Hoe ahoana? Nefa aleo aloha alamiko tsara dia hita eo e. Mbola tsy afaka mampanantena an-dry koa aho. Saingy ao fa ampiako kia nareo a. Oay e! Misaotra mialoha akia. Tena namana tokoa ndry ity a! Hay e, eo indray ndry. Marina ko. Tsy namana fotsiny ndry amiko. Ohatry ny rahavavy no fandraisako an-dry. Raha mbola azon'ny tanako atao dia vonona foana akia za a. Misaotra betsaka akia Koloina a. Tena tsapako ny fitiavan-dry ahy. Ary mbola mamerina ny fisaorana an-dry foana akia a. Mangataka re tompoko ô! Mba mangataka re tompoko ô! An, tsy misy fa mandana any ka. Mangataka re tompoko ô! Mba ataoko sakafo atoandro nge tompoko ô! Efa hoe tsy misy! Mahatsiravina Mba miangavy re! Mangataka madama kely a! Tena noana anie ahy e! Hay e, ndry koa akia dia masiaka a! Ty re a! Ty ny anao! Dia ndana mividy sakafo atoandro. Misaotra indrindra tompoko ô! Misaotra madama kely a! Andriamanitra anie hitaha anao. Tsy misy fisaorana re a! Mahasoava anao iny. Ary ndana amin'izay mandeha ihany sao mangaro-paosy eo tony. Misaotra madama kely a! Tsy mpangaro-paosy aho akory. Na dia mahantra ary izahay tsy mangalatra izany mihitsy e! Dia lasa amin'izay moa mandeha ihany. Aza dia miketiketika ohatran'io moa ki ry koloina a! Olona mampalahelo kely io ve ki dia ataondreo ohatr'izany? Jereo anie ity izy e! Mampalahelo kely ery ny nialany teto. Za akia tsy mamehy vola an'ireny izany a! Hividianany toaka fotsiny izao iny. Eeh fa hoe aza manao an'izany moa kia tsy fantatry ndry ny lalana nodiavin'iny olona iny. Mangina eo koa ndry ka. Be moral tsy. Io misy bus, aleo tonga dia handeha amin'iny tsika. Ndao ary ko. Narahanao teo. Ilay mpangataka. Diam-penin'ny Nosy Vola sy R Mirana Hasiniaina. Nolalaovin'i. Salohy, Daniela. Onimamy, Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Niony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.